Azantsika atreo ny vaovao mikasika ny fividianana fa hivadika pejim-baovao afantanteraka kosa indray isika manomboka eto. Mandalo eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny professeur James Robinson, économiste américain izay nanoratra ny boky mitondra ny lohateny Why Nations Fail. Nantanteraka velakevitra mikasika io boky io indrindra ny tena ny androany tena amin'ny Colbert Antaninarenina. Mametina ny vaovao antsika ry ravaka Andriamanalo amin'ny sary ny Mamira Samuel. Mifampiankina ny firoborobon'ny sehatra politika sy ny firoborobon'ny toe-karena amin'ny firenena iray. Io no faneho-kevitra nentin'ny ministra ny toe-karena sy ny tetim-pivoarana ny Général Erland Raveloarson, izy izay isan'ny tonga nanatrika ny velakevitra mikasika ny boky mitondra ny lohateny hoe Why Nations Fail: The Origin of Power, Prosperity and Poverty, nosoratan'ny professeur James Robinson, économiste américain izay mandalo eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Misy zavatra anakory tsy azo raisina ny fifandraisany institution politique sy ny institution économique. Araka ny voalazany teo zany raha ohatra ka hijery tsy fahombiazana isika amin'ny lafiny économique dia azo tarafana amin'ny fahombiazana système politique. Anisan'izany ohatra teneny teo ny institution politique inclusive izy sy ny institution économique inclusive io no matetika mahomby. Fa l'institution extractive moa filazana teo sy ny institution politique extractive izay mametraka ataoko hoe tombotsoa an'ny vitsy izay tsy de mafy loatra ampiarina lalàna dia matetika ny firenena ao anatin'izy ireo tsy mahomby. Amintsika zany eto Madagasikara dia fantatsika tsara fa anisan'ny zavatra napetratsika arazo porofina zany amin'ny plan national de développement tsika fa tsy azo resana mihitsy ny relance économique raha tsy misy relance des institutions. Zany hoe zany isika dia anisan'le firenena mametraka ho zava-dehibe ny gouvernance institutionnelle. Alors nataontsika hoe gouvernance institutionnelle dia ny andrim-panjakana matanjaka izay afaka miazona toe-karena matanjaka. Zay zany anisan'ny zavatra namariny teo moa le izy misy firenena maro izay nametraka ho zava-dehibe tokoa ny institution. Anisan'izany hoe Botswana dia hita taratra ny fahombiazany. Mino afa amintsika eto Madagasikara izay efa miroso amin'izany dia ho hitantsika taratra ihany koa amin'ny fotoana ny vokany. Topmarika eto amin'ny fikarakarana ity velakevitra ity ny Universitén'ny Antananarivo sy ny FMI ka isan'ny nasaina tamin'izany ireo rehetra voakasika amin'ny tontolon'ny toe-karena, ireo mpianatra ary ny mpampianatra. Isan'ny mahazo tombony amin'ny fampianatranana ekonomista fatataza maneran-tany tahaka izao ireo mpianatra sy ny mpampianatra raha ny fanazavana. Ho an'ny mpitantana indray dia ahafahana mandray ireo teboka heverina fa mifanaraka amin'ny zava-misy eto an-toerana sy mifamaly amin'ny filana ary afaka natsarana amin'ny fitantanana ny voka-pikaroana tahaka izao. Satria asongadina ao anatin'ity boky ity avokoa ireo paikady mety ny firenena iray nampandroso ny toe-karena sy ireo tombontsoa sy ny voka-dratsy mety nateraka izany.